Madagasikara, mbola ao ve nareo? Indrio ary kalapiso mba ilaina koa ilay mba mijerijery ilay gabarit ireny rehefa mba miaraka amin'ny lehilahy, fa tsy dia hoe eo fotsiny izany ry copine dia mba tara e. Aiza ilay mety amin-dry? Ilay ohatrohatran'izao ve mety amin-dry sa ilay ohatrohatran'izao no tena mety amin-dry? Io moa izany samy manana ny tiany. Ato izany ilay misy ny sasany manana somary sady lava no ngeza, misy indray nefa lava somary saingy lava marotsaka. Ka samy manana ny tiany io fa tsisy ifanerena mihitsy. Misy indray ilay karazany lava sofo. Misy indray ilay karazany ilay eto aloha hoe manao paozina triangle ilay izy. Hoe ny eto aloha somary kelikely kokoa ny lohan'ny lehilahy, dia ilay ariariana somary madondadonda. Indraindray indray mifanohitra amin'izay hoe ny lehilahy aty lohany aty somary ngezangeza matavitavy, dia avy eo somary mahakelikely kokoa ilay izy rehefa tafiditra aty aoriana aty. Tsy maninona izany. Ary eto amin'ilay vilana, misy ilay karazan'ilay somary vilana. Hoe sady madonda ny aty aoriana, kelikely ny ary aloha, dia rehefa dangitra mivilana. Indraindray mivilana mankaty ankavia, indraindray mivilana mankany ankavanana, indraindray koa rehefa eto aloha somary mivilana manao ohatr'izao. Dia tsisy tokony hoe mampatahotra na mamparary na mankarary an-doha. Fa ho an'ny lehilahy, raha ohatra ka efa mivilana ohatran'izay foana ny lehilahy, tsy misy olana izany fa efa natoraly iny. Fa raha ohatra ka hoe tamin'ny lehilahy ilay tamin'ny voalohany iny, mety hoe atao ohatra hoe mety efa tany aoriana tany, 40 taona tany hoe lasa mivilana ilay izy, dia eo ialahy izany mila tonga saina amin'izay hoe misy tsy fetezana ilay fivilanan'ilay izy. Mazava angamba izay. Ho an-dry koa ry kalapiso kely dia mba mila mba jereo ihany ilay misimisy gabarit ireny ry fikarana. Dia hoe izany kôtiana fotsiny ry leroa izao rehefa manao sipa dia mijery izy. Izay mila ny sipa ilay bebe nono, izay mila ilay ohatran'ny bebe vody, ny anay ilay ohatran'ny mba ohatran'ny tsara bika ireny. Ka ndry koa izany mba jeren-dry koa ilay ohatran'izay izany ilay misy bandy ilay bebe gabarit ireny mba jerijeren-dry ihany koa e. Tsy nety ny perruque anay, tsy mandidy fa aleo handeha amin'io. Ilay mba misy an'ireny koa izany mba jerijeren-dry. Ilay mba somary hitanareo ity bebe inona épaule, soroka, ilay be soroka eto no na lehilahy. Raha ohatra izao ka mihodina avy aty aoriana ny lehilahy, dia ity somary ngezangeza mahitsy ohatr'izao mitapelaka ohatran'izao ito, dia ny dikan'izay somary ngezangeza kokoa matavitavy ny ary ambany ary. Izay ny alalan-dry hoe manahoana izy ao. Na izany na tsy izany ary tsy midika akory izany hoe rehefa hoe hiadana indrindra somary ngeza ny anazy na kely ny anazy, tokantrano fiafiana, tokantrano fifanampiana, noho izany tsy maintsy mifanampy foana ny olona anankiroa n'inon'inona zavatra misy fa mba fihetsika fotsiny izany iny mba hoe ho an'ny olona anankiroa mba hahalalana ny zava-misy. Ary ho an'ny lehilahy ihany koa, aza mieritreritra lehilahy tena ny anay izany rehefa kely loatra izany dia ohatran'ny tsy mety ny anay, tsy marina izany. Ny adidin'ny lehilahy rehefa miaraka amin'i madama manao izay hahatonga ny orgasme. Ataovy be dia be, 50, 100, 1000 fa ho hitan'ny lehilahy tsara fa i madama foana avy eo hitarika elah, andao indray rangahy atao, andao indray rangahy atao, andao indray rangahy atao. Elah indray ary no tsy hahavita avy eo. Dia mba ataovy betsaka izany izy amin'izay madama mazoto. Dia madama afaka tonga indraindray an, raha sendra any anaty lalan-jaza any ny lehilahy dia mahatsiaro ohatra manaikitraikitra elah rehefa tonga ny orgasme madama. Misy fotoana koa madama ndry rehefa ho avy ny orgasme ndry mba miteny an-dramose ndry. Ary ho an'ny lehilahy ihany koa, ny lehilahy ilay ary amin'ny farany mandritra ny 5 segondra eo eo iny ny orgasme lehilahy. Dia izay. Eo samy mampiseho ny anazy amin'izay aloha.